anaran'i Jesosy tompo aho amin'ny alalan'izao video izao. Ry havana, hoy ny teny tompo ao amin'ny bokin'ny Apokalipsia toko 2:20 andininy 2:20. Ovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Indro avy aingana ao, ary etiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko mba hamaliko ny olona rehetra araka ny asany avy. Amen. Ry havana, ho avy Jesosy tompo. Ho avy izy hitondra ny valisoa ho antsika tsiraray avy araka ny asan'Andriamanitra izay nataontsika. Ry havana, izany teny izany no teny ambarako aminao hiantsoko anao mba hiara hivavaka aminay manomboka rapitso asabotsy 12 ny volana aogositra. Izany fotoam-bavaka izany dia anomboka eto zany manomboka io andro asabotsy rapitso io manomboka amin'ny 9 ora alina any Madagasikara ary amin'ny 7 ora alina atia Eropa. Ry havana, ho avy Jesosy ka tokony isika tsiraray avy hiomana hiaona amin'ny tompo. Raha tsy miomana isika dia tsy ho tafiditra lanitra, satria ny tompo dia mibaiko antsika mba hivavaka mandrakariva isika mba tsy ho reraka. Ry havana, ny tenin'ny tompo ihany koa tamin'ireo mpianany ao amin'ny bokin'ny Matio dia hoy ny tompo tamin'izy ireo Matio toko 4:20 andininy 1:20. Hoy ny teny tompo hoe: miareta tory sy mivavaha ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fankapanay. Mety ihany ny fanay fa ny nofo no tsy manan-kery. Amen. Ry havana, ny fanay mety ihany fa ny nofontsika dia malemy tompoko. Tena malemy io nofontsika io. Raha tsy maharitra mivavaka isika dia resy ny nofontsika, ka izany no anasanay anao na iza ianao. Ny tompo dia tsy mifidy tavan'olona, fa izay vonona anatona azy dia ho raisiny. Ry havana, manasanao izahay hiara hivavaka, hibebaka eo anatrehan'ny tompo, satria ho avy Jesosy mba tena ho anatin'ny fahamarinana sy fahamasinana tanteraka isika eo anatrehan'i Jesosy, dia mba ho tafiditra lanitra rehefa tonga ny fotoana ialantsika ety. Ry havana, mitongava tompoko, reseho ny nofo dia hiaona amin'ny Jesosy isika, dia hiaona amin'ny Jesosy isika tsiraray avy, fa tiantsika ny tompo. Isaorantsika lehibe ny tompo ny fiatomboany izao fotoam-bavaka ho direkta izao. Miandry ny fanay masina izahay ny baiko anay tanteraka an'izany, ka izy no patron, izy no hitarika ny fotoam-bavaka, ary izy no iteny ananatra ampahery ho feno ny fanay masina isika raha tena ho katsaintsika amin'ny fontsika manontolo izany. Ry havana, tiantsika ny tompo, ka faly izay tompoko manasanao anatona an' Jesosy, hiaraka hideran'i Jesosy, hiaraka hibebaka isika, ary azo teny avy any amin'ny tompo isika mba aizantsika mandroso bebe kokoa amin'izao fiainana sarotra izao. Mahereza tompoko, fa tiantsika ny tompo. Voninahitra ne ho an'i Jesosy rery ihany. Alleluia. Amen. Velomany tompoko. Rapitso zany ny fotoana raha ohatra ka mazoty anao. Miandry anao Jesosy. Amen.